Andriamatoa Praiminisitra, maro ny vidéo mihodina eto amin'ny Facebook mampiseho ny zavatra nitranga omaly hariva nisiana accident izay namparatra ary misy moa milaza fa nahafaty zaza anankiray amin'ireo zaza roa voadona. Hatreto anefa ny Andriamatoa Praiminisitra dia tsy re teny ianao amin'ny zavatra nitranga fa taratasy mampime no avoakan'ny lapan'i Mahazoarivo milaza fa ny sécurité anao no zavatra ambony indrindra. Tena mihoron-koditra ny reny maheno an'izany zavatra izany hoe ianareo, ianao izay tokony hanaja ny lalàna voalohany indrindra dia mandeha sens unique. Ary rehefa voadona ny zaza dia lazainareo, lazainao Andriamatoa Premier Ministre fa ny sécurité anao no zavatra ambony indrindra. Koa mangataka Andriamatoa Praiminisitra, Mitenena ianao, azavao ny zavatra misy ary aleo mba tenenina ao anatin'ny vocabulaire-nareo azafady tompoko ny hoe miala tsiny, mangataka famelana fa tsy izay zavatra tsy mety ny atao indray no milaza ianareo fa ny sécurité anao no zavatra ambony indrindra. Inoako fa olon-kendry ianao Andriamatoa Praiminisitra. Ary matoa ianao amin'io toerana io ao amina situation mafana eto amin'ny firenena dia misy fanantenana apetraky ny olom-pirenena rehetra aminao. Koa ampisehoy anay tompoko fa olona manara-dalàna ianao ary ampisehoy anay koa ny zavatra nanjo sy mihatra amin'ireo olona nandona an'ireny zaza ireny. Tsy misy ambonin'ny lalàna, na ianao aza Andriamatoa Praiminisitra. Mangataka aminao izay ho tombotsoan'ity firenena ity hoe aleo avy any ambony no fitaratra. Ary mangataka izay Andriamatoa Praiminisitra, raha maika ianao tompoko dia mandàna mialoha Raha ilaina ny mividy famataranandro an'ny governemanta iray manontolo mba tsy hisian'ny zavatra ohatran'izao intsony dia tsy maninona fa manao cotisation izahay hanaovana hividanana montre ho anareo, famataranandro, dia hividanana ihany koa agenda. Fa aoka anie Andriamatoa Praiminisitra tsy hisy intsony olo manampahefana Andeha sens unique, hanao an'ireny cortège hanitsaka an'izao olombelona rehetra izao. Manantena sy mino Andriamatoa Praiminisitra any amin'ny maha reny ahy fa tsy hisy zaza intsony ho voadona ary ho atsipitsipy tsy hay hoe ahoana tsy misy tohiny rehefa voadona. Maro loatra ny olona efa voadona, maro loatra ny olona maty, maty matimaty foana amin'ny tsisy dikany. Manantena fa Hiteny ianao Andriamatoa Praiminisitra. Manantena ahako. Enga anie izany fanantenako izany tsy ho very foana. Misaotra tompoko.